Mankasitraka an'Andriamanitra isika mianakavy amin'ny taona vaovao nomeny antsika ary dia feno fifaliana tokoa izahay ao amin'ny Commune Urbaine Antananarivo Renivohitra mahita ny fahatongavanareo maro be ohatran'izao. Mampiseho sady izany fa misy firaisankina, misy fifankatiavana ary mifanome toky tsika rehetra fa amin'ity taona vaovao izay miavaka noho ny taona rehetra ity dia misy ilay asa asehontsika mivaingana fa manana ny maha izy azy tsika rehetra. Izany dia noho ny fitiavantsika ny mpiara-belona amintsika nefa koa fatokisantsika an'Andriamanitra fa mialoha lalana amin'ny zavatra rehetra Izy. Ka dia matoky izahay ao amin'ny Commune Antananarivo Renivohitra fa ny taona vaovao toy izao dia asiantsika miara-miainga isika, tsy mihemotra isika amin'ny zavatra misy satria matoky ny firaisankina sy ny fifankatiavana ary ny fandresena izay ho asehontsika.